Ya, dia tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy indray ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Iaina Cook, ny lohateniny Tsiaro. Alors tonga dia atomboka C majeur ny tonalité voalohany. Ok. Ny suite na accord voalohany ohatran'izao ny fandehany. Ok, iny a F majeur ny fiatombohany, F A C, dia ohatran'izao ny fitendrena azy. Misy an'ity D ity. Dia rehefa avy eo a C miaraka amina basse na E, ok. G C E C, ok. C majeur fa basse na E. Dia ny fitendrena azy, ok. Dia asiana an'iny D indray. Dia rehefa avy eo D mineur, D F, D misy an'ity A ity eto rehefa. Asiana an'ity. Dia rehefa avy eo G majeur. G A D G B dia rehefa avy eo. Iny ilay mélodie. Dia miverina indray. Dia rehefa avy eo tapitra iny a, makany amin'ny G ianao fa ohatran'izao indray ny fitendrena azy. Ok. Na. Ok. Zay. Dia misy an'ity. Dia manomboka amin'izay ny couplet. Dia ny couplet aty izao ny C ampovoany dia eo ianao manomboka. Ok. Dia ohatran'izao ny fitomboany. Toa tsaroako ireo lalao taloha. Ok. Iny a. Un, deux, C majeur. Toa tsaroako E mineur. Ok. E, G, B, E. Un, deux, dia avy eo D mineur efa hitantsika ity. Ireo lalao taloha. A mineur. Ok. A, C, E. Dia misy mélodie kely. Ok. Dia miverina D mineur. Tadidiko aho koa. A mineur. Atondoha. Ok. G majeur. Dia mélodie kely. Dia miverina daholo indray. Ok. Dia rehefa miverina. Namako be dia be tokoa dia iny indray. Nanankinako ny fo ianao. Ok. Dia rehefa avy eo ianao tonga eo amin'ilay refrain, dia ilay refrain mitovitovy amin'ilay intro ihany. Dia avy eo. Ok, anaty. Iny a, F majeur, dia avy eo C miaraka amina basse na E efa hitantsika iny. Dia afaka asiana an'ity C ity dia lasa D mineur. D mineur, D mineur 7. Ok? Zay. Tsy ny alahelo no mivoaka. Dia avy eo. Ity C majeur. Tsy hoe irery aho ka te hitroatra. A mineur 7. Ty G ty mahatonga anazy A mineur 7. Dia rehefa avy eo D mineur 7. Ka mikaroka tsy hiaro ny tany izay ny fo. Ok, iny a. D mineur 7, ty C ty mahatonga anazy D mineur 7. Ka mikaroka tsy hiaro. F miaraka amina basse na G. Ok, ty zao le F majeur fa basse na G. Dia tsy mijanona ela eo fa tonga dia mankany amin'ny notanisaina, mankany amin'ny G majeur. Izany hoe. Ok. Tanisain'ny fo, C majeur. Ok? Zay. De rehefa tonga amin'ilay couplet faharoa ianao a, mitovitovy ihany le accord fa misy an'ity aloha. Satriko, de mélodie kely. Ok, de zay vao D mineur. Raha mba te ho fony ianao, mba kagnahy laza izay vaovao, nefa izaho, de eo amin'ilay nefa izaho a. Iny a G majeur, de rehefa avy eo a C miaraka amina basse-na G, ok, C majeur fa miaraka amina basse-na G, de miverina G majeur, ok, misy an'iny indray, de mitohy ihany le hira, mitovy le accord, miverina daholo indray, de rehefa mamarina an'le izy moa de feno banga manatsava tsy tafa, hitanao fa miverina, de mankany amin'ny refrain indray anao, de ny refrain mitovitovy ihany fa misy mélodie mahasamihafa azy fotsiny, F majeur sy C miaraka amina basse-na eo ihany, de rehefa eo D mineur, de ohatran'izao mifanenina iny zao le C miaraka amina basse-na eo, de rehefa eo D mineur, ok, de rehefa avy eo mankany amin'ny C majeur fa misy mélodie kely, ok. De A mineur, ok, mitovy ihany iny, de rehefa eo mankany amin'ny F majeur, le hoe va mikaloka tsy hiaro, de ohatran'izao indray mifanena, ok, de F majeur, va mikaloka tsy miaro, de F miaraka amina basse-na G, de rehefa eo ny tany sainy fo, iny a somary samihafa satria tany amin'ny refrain voalohany ianao zao D mineur aloha, de zay vao, ok, fa amin'ny refrain faharoa tonga de F mihitsy, fa mikaloka tsy miaro, de rehefa eo F miaraka amina basse-na G, de rehefa eo G majeur, de eo am'le fo a ohatran'izao mifaneno fo, ok, iny a mineur, de rehefa eo G miaraka amina basse-na B, G fa basse-na B, de rehefa avy eo C majeur, ok, de rehefa eo C miaraka amina basse-na G, zay, de miverina indray, de rehefa miverina le hira, mitovy ihany le accord ampiasaina, fa eo am'le tsy hoe irery eo a ohatran'ny mahay ny zavatra hafa, ok, tsy ny alahelo no mivoaka, de rehefa avy eo tsy hoe irery eo ka te hitraotra, zany hoe tsy makato amin'ny G miaraka amina basse-na B anao fa E mineur 7, ok, ty zany G ihany fa le basse tsy makato amin'ny B fa makato amin'ny E, de lasa E mineur 7 ty D ty mahatonga anazy mineur 7. Zay aloha ny henoko, fa raha mahay ny zavatra, raha ohatra ka G miaraka amina basse-na B ihany ny hainao, de zay ny tendreo, te hitraotra, de rehefa eo fa mikaroka tsy miaro no tanisainy, de rehefa eo a le am'le no tanisainy fo a akany amin'ny bridge tia A bémol miaraka amina basse-na B bémol na A bémol 9, zay tianao, ok, raha asiana an'ity izy a de lasa A bémol add 9 miaraka amina basse-na B bémol, ok, zay, de makany amin'ny bridge na tetezana, de ny tetezana E bémol ny tonalité, ohatran'izao ny fandehan'ny ny passage voaloha. Ok, iny a E bémol tendreny indroa, E bémol, B bémol, G, 1 2, de rehefa eo G mineur 7, G, B bémol, D, F, ty F ty mahatonga anazy mineur 7, 1, de rehefa eo, ok, mélodie, F mineur 7, F, A bémol, C. avy eo A bémol indray mandeha, ok, A bémol, C E bémol, de avy eo B bémol, ok, B bémol, D F, zay. De miverina daholo indray iny a. Un, deux, un, deux, de eto a tonga de ok, zay fotsiny tendrenao A bémol add 9 miaraka amina basse-na B bémol, de miverina indray, mbola mitovy, mbola mitovy, somary samy hafa amizay zany hoe rehefa tapitra le E bémol aza, rehefa tapitra le G mineur 7 iny, D bémol no tendrena, D bémol, A bémol, D F, D bémol iny tendrena indroa, de reveo A bémol majeur tendrena, ok, barre anankiroa. De rehefa avy eo a misy accord be da be mifanesisesy, de ohatran'izao mifanenina. Ok, iny a G7 miaraka amina basse-na B, ohatran'izao zao G7, ok, misy an'ity F aty fa basse-na B, de rehefa eo tsy mijanona ela eo fa G7 miaraka amina basse-na D, ok, de rehefa eo tapitra iny a C mineur 7, ok, C A G A B bémol, C A E bémol, ty C ty B bémol ty mahatonga anazy mineur 7, de rehefa eo F7, F E bémol, le E bémol mahatonga anazy 7, de rehefa eo B bémol majeur efa hitantsika ty, ok, veriko tsy moramora. Ok, de mitohy indray, ok, iny a G7 efa hitantsika ty fa tonga de G mihitsy ny basse-ny, de rehefa eo C majeur, de rehefa eo A7, ok, A, D bémol, E, de asiana an'ity G ty, de zay mahatonga anazy 7, de rehefa eo D majeur, ok. Ok, zay de tapitra moa iny a. Rehefa maketo amin'ity D majeur ty ianao a, de miakatra am'izay ny tonalité an'le hira makany amin'ny D majeur, ok. De rehefa tonga amin'ny couplet fahatelo ianao a, efa D majeur am'izay ny tonalité an'le hira, miakatra un ton daholo ndray zany ny accord. Taona maro, ok, D majeur, D A D F dièse, de rehefa eo F dièse mineur, F dièse, A C, E mineur, tsy mba ny fanankalo, B mineur, ok, A E A ty E mineur, ok, efa hitantsika ty, tsy mba ny fanankalo, B mineur, B A D A F dièse, de afaka asiana an'ity, ok, mélodie, de miverina E mineur, hery tsy mampima zay nandalo, ok, tapitra le B mineur iny a A majeur, de afaka asiana ty, ok, A sus 4, de miverina indray rehefa zaza, de afaka asiana mélodie, de zay vao makato, ok. No atambatro visaina, A B mineur, ok, de rehefa eo okaloko no irainy mba ho anao, A majeur, ok. Tapitra zay a makany amin'ny refrain, G majeur, tsy ny alahelo no mivoaka iny a. G a, de rehefa eo D miaraka amina basse-na F dièse, ty zao ny D fa basse-na F dièse, E mineur, ok. De ny accord manaraka D majeur. Tsy hoe ireo ka te hitroatra. Eo zao tsika D majeur, de rehefa eo A miaraka amina basse-na C dièse, A majeur, A, C dièse, E miaraka amina basse-na C dièse. Te hitroatra, B mineur efa hitantsika ty. De mélodie. De ny accord manaraka G majeur. Fa mikaroka tsy miaro. G miaraka amina basse-na A. G majeur fa basse-na A. Fa mikaroka tsy miaro. De rehefa eo A majeur. No tanisainy fo, de rehefa eo tanisainy fo, accord efatra mifanesy indray. Iny a B mineur, A miaraka amina basse-na C dièse efa hitantsika, de rehefa eo D majeur, de rehefa eo D majeur fa basse-na A zay. De rehefa mamarana an'le hira. Fa mikaloka tsy hiaro no tanisainy fo. De tonga de D majeur fotsiny amaranana an'le hira rehefa tapitra le, ok, rehefa any amin'ny farany. De zay le hira manontolo, fa iny ary aloha fa de mazotoa e.